Envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Savourez chaque instant. Choco crème. Savourez chaque instant avec Choco crème. Un moment de plaisir dans le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Izim vous propose les filières gestion informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Manolotra ho anao. Toka vitra ao notapena 020 22 682 28 033 11 256 63. Toka vitra ao notapena. Très sincèrement à votre service. Toka vitra vous présente logité. Formez-vous. Progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous présente le JT. Telma, Safit numéro 1 Malagas, Manul Tawanaou. Favalombropol ni volana janoary misaotra antsika rehetra tonga soa tao anatin'ny logité ny lohateny ho an'ny androany. Ny famitinana sy ny tafatafa natao ny mpanao gazety sy niaraka tamin'ny filohan'ny Repoblika Malagasy ho fanamariana ny roa taona na teo amin'ny fitondrana azy no rahantsika. Kasika ny solika kosa dia ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo no misahana ny fijerevana ny kalitaon'ny solika. Ny ravina ny olana teo amin'ireo mponina ny morakenda sy ny orinasa Filatex nisy ny marimaritra iraisana izay hitan'izy ireo. Impolo isan-jaton'ny malagasy no miaina ao anatin'ny tsy fanjarian-tsakafo misy ny fanentanana hiatao mba hiatrehana izany. Ira vaovao entin'ny Prince kosa sombiny amin'ny rakitsara no hitantsika anatin'ity ary. Ary Miss Colombie izay voatonona ho Miss Univers tamin'ny fahadisoan'ilay mpanolotra no niverina tao amin'ny fandaharana ity mpanolotra ity ho hitantsika ao anatin'ny asolita. Ary dia faly miarabanareo izay manay amin'izao takariva izao manasanareo izay anaraka ny fotoana ny fampalarim-baovao hatramin'ny farany. Ary dia Francis Turbon araka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa, ny tapany voalohany kosa iarahako amin'ny Jerry Edouard manolotra anareo ny actu voalohany amin'izany ny valandresaka resadresaka nataon'ny filoham-pirenena Omaly. Samy tompona andraikitra amin'ny fampandrosoana ny firenena ny tsirairay ho Andriamatoa Rajaonarimampianina filoham-pirenena malagasy izay nitafa tamin'ny mpanao gazety tamin'ny fahitalavitra nasionaly ny alarobia ariva teo. Arantsika ny famitinana izany. Sakia voresaka avokoa ny mahakasika ireo sehatra fampandrosoana ny Madagasikara, ny sosialy, ny toekarena ary ny politika. Naharitra ora iray teo eo ny tafatafa ny fanaovan'ny mpanao gazety tamin'ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina. Amin'ny mataonany asa ny titonity dia iompana amin'ny fanatsarana ny sosialim-bahoaka izany, dia ny fanabeazana sy ny sehatry ny fahasalamana ary ny fampidirana rano fisotro madio. Za aloha dia milaza hoe efa natomboka ny asa amin'ny sehatra maro samihafa na amin'ny sosialim-bahoaka io, na lafiny ara-toekareny io, na lafiny ara-politika io, fametrahana an'ireo lalàna maro samihafa, ametrahana an'ireo andrim-panjakana ao anatin'ny repoblika fahaefatra. Zany rehetrarehetra zany a dia tafiditra ao anatin'ny fanamby izay natao, ka raha fitinana izy dia hoe mandroso ary tena mandroso. Raha nanontaniana ny kasika ireo olana ara-tsosialy sy toekarena tahaka ny famatsiana herinaratra sy rano, ny lalana ary ny fako ny filoham-pirenena, dia nampatsiahy ny adidy aman'andraikitry ny tsirairay amin'ny fampandrosoana. Ny filoham-pirenena tsy miala andraikitra, raisi ny andraikitra, eo amin'izay andraikitra tandrify azy. Manana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena daholo a, na lehibe izy a, na ankizy izy a, na lehilahy izy a, na vehivavy izy a, indrindraindrindra ny tompona andraikitra. Ary eo angamba ny tena zava-dehibe hoe indrindrindra ny tompona andraikitra. Ary tamin'ny kabariko tamin'ny voalohany taona ange dia niteny an'izany hoe ianareo mpiasam-panjakana, ianareo ao amin'ny governemanta, ianareo any amin'ny tafika sy ny polisy, ianareo olom-boafidy, manana andraikitra ianareo, oka tsy fanilika andraikitra. Zay ny tena zava-dehibe. Matoa misy ireny zavatra ireny a, misy mifanilihana andraikitra.
Ny fametrahana ireo andrim-panjakana ary ny fifandraisana amin'izy ireo kosa no nibana teo amin'ny lafin'ny politika. Ny voalohany tamin'izany dia ny fitondrana fanazavana manoloana ny fividianana loholona izay nahazoan'ny antoko HVM toerana marobe ary ny mety ho endriky ny firafitra ireo loholona izay ho tendren'ny filoham-pirenena. Misy amin'ireo mpanao politika dia milaza hoe mangalatra ireo, ireo ny lany, ireo no ohatran'izao. Ka le atoko mitarika nge izy manana ny maronisa tamin'ireo mpifidy vaventy satria ity mpifidy vaventy efa nazava nge le lanjan'le antoko politika vao vita ny communal. Ianao mera ray no nananao conseiller telo efatra no nananao dia mieritrera dia voizinao amin'ny any aman-jery, voizinao amin'ny etsiseroa fa hoe mitsy mangalatra ny atsa. Ianao tokony anao ny ezaka nanomboka tany amin'ny communal. Efa navoaka ny ACC teo moa ny voka-pifitianana ho an'ny lolo Madagasikara fa ny any mikasika an'ireo senatera iraika amby roapolo no iantefan'ny fanontaniko ny anjaran'ny filoha io izany. Inona no fototra nindrina ho azy ireo dia mbola ho HVM ihany ve izany no ireo iraika amby roapolo ireo andriamatoa filoha? Solotena an'ireo vondrona ara-ekonomika sy ara-tsosialy ary ara-kolotoraly. Izay no andraikitra izy ireo ka olona manatraika efa amin'izany izany. Nefa olona tokony anana finiavana ity tanindrazana, anana finiavana ihany koa mba hifanometana ao anatin'izay fiaraha-miasa ao amin'io rafitra anankiray eo amin'ny parlementa io. Antomotra kosa ny fanovana ny mpikambana eo anivon'ny governemanta araka ny fanambaran'ny filohatrany saingy amin'ny fotoana mahamety azy no hanatanterahina izany. Eny e, manahirana ihany aloha izany raha hoe araka ny tenao mpikambana anatin'ny governemanta izy nefa milatsaka sahady ho mpifaninana. Ohatra ny anaty kouloara ray izany zao zahay rehetrarehetra amin'izao fotaona izao na ministra na président na premier ministre ndrehetrarehetra ao anatin'io dia ao anatin'io ve ny famingana dia ahoana izany lay gouvernement e ka io ange tsy tonga tsy amin'ny fotoana an'ilay izy misy maripandrefesana foana io maika moa fa raha mbola le teninareo hoe mbola nyfamingam-pingana dia tsy maintsy ho tonga amin'izay ihany ke rehefa ohatra ka izay. Noviana avy nain'ireo mpandalina politika ny fandravana ny antenimieram-pirenena saingy araka ny valitenin'ny filoha dia fiara-miasa hatrany no antoky ny fampandrosoana. Mbola no hamafisin'ny filoha ihany koa fa ao anatin'ny fampiavana firenena no hanatanterahana izany ny fampandrosoana izany. Fa raha niditra tamin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany kosa ireo mpanao gazety dia ny fivoahan'ny filoham-pirenena matetika no nitondra ny fanazavana voalohany ary no hazavainy mahazava-dehibe ny handraisantsika ireo fihaonana an-tampon'ny indromentaona dia ny fivorian'ny firenena miteny frantsay ary ny komeza. Raha tsy nandeha ve ny filoham-pirenena tamin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo ho voala daholo ve reny fanasaziana Madagasikara ireny? Fantana mbapetrako izay tao amin'ny teteza mita voasazy Madagasikara tsy afaka ny voaka tany velany ny mpitondra teto amin'ity fireneny ity. Rehefa tafaverinytsika tamin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo eo amin'ilay toerana misy a Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia ozy ny firenena ilay miteny frantsay hoe ekena fa ny Madagasikara no anaovan'io mitondra fampandrosoana io a anaovan'io fomba fijerin'io la Madagasikara io a ka zay no anentanako ny tanora anentanako ny mpandraharaha hoe hitondra tompontsoa antsika io a mifanomezan-tanana. Fantatra fa hotendrena tsy hoely ireo mahasovoan'ny Madagasikara any ivelany entina manamafy ny fifandraisantsika amin'ireo firenena vahiny. Nanao jeritodika ny zavabita nandritry ny roa taona sy ireo vinavina ho an'ny taona manaraka ny filoha. Maro ny ezaka ataony fitondrana amin'ny fampandrosoana saingy fifanomezan-tanany tsirairay hatrany no entina manatanteraka izany. Fa anisany noresahan'ny filoham-pirenena ihany koa ny mahakasika ny kompanie Air Madagasikara izay mbola ao anatin'ny mila miarina tanteraka amin'izao fotoana izao. Manarina ireo trosabe misavovona efa ho fitopolo tapitrisa dolara vokatry ny fitokonana nataon'ny mpiasa ny volana jona tamin'ny taondasa ny kompanie mpitaterana malagasy ankehitriny ny Air Madagasikara izany. Nandrora miantsilany izay no azo ilazana ny olana ny anjady amin'ny kompanie Air Madagasikara ankehitriny sofa eo ny fitondram-panjakana tsy mitazam-potsiny fa dia nanolotra vola mitentina 8.7 miliara ariary be izao hanatevenana ny kitapom-bolana ity kompanie mpitanterana ity. Ny andinindiny mikasika izay ary no entiny tsiory asorana anjaka sy misy sarazavan-jatovo amintsika ao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Novidian'ny kompanie Air Madagasikara lafo dia lafo ny fitokonan'ny faremby sindikaly ny mpiasa ny volana jona tamin'ny taona 2024 iny.
$10,000 isan'andro mantsy ny fatiantoka niatra tamin'ny nandritra ireo 40 ny sy ny fitokonana. Ny volana oktobra tamin'ny taon-dasa ary dia tena tafakatra hatramin'ny $5,000 mihitsy ny trosan'ny kompanie Air Madagasikara. Maratra ny kitapom-bolan'io kompanie io. Noho izay dia tsy maintsy nisy ny paikady entina manarina izany. Tafiditra ao anatiny ny fanan'ireo zotra miazo ny Azia, makany Guangzhou sy Chine, mandalo ny Bangkok. Fanafoanana zotra mandritry ny 3 volana aloha manomboka amin'ity volana janoary ity. Ireo sidina miazo ny Chine sy Guangzhou ireo mantsy dia miteraka fatiantoka hatramin'ny $7,000 ho an'ny kompanie Air Madagasikara, manoloana ny vola lany amin'ny fampiasana ny Airbus A340 sy ny fanamorana ny saran-dalana izay tafidina hatramin'ny 5,100 isaky ny mpandeha iray ary ny tsy fahafenoan'ny fiaramanidina isaky ny manatanteraka sidina miazo ny Azia no izy ahitana toerana 5,700 be izao. Tsy midika akory izay hoe foana tanteraka ny zotra makany Azia amin'izao fotoana izao mantsy dia mifampiraraha amin'ny Air Austral izahay mba hiara-miasa amin'ny fiantsoroana sidina mandalo ny La Réunion, miangeto Antananarivo ary miazo ny Guangzhou. Na izanadizany aloha fa tsy maintsy miandry eo amin'ny 5 na 9 volana eo vao afaka tena ho tanterahana izay sidina izay raha mety ny fifampiraharahana. Ankoatra ny fanafoanana ny zotra mpiaramanidina miazo ny Azia izay tsy maintsy natao, dia tafiditra ao anatin'ny paikady anarirana ny toebolan'ny kompanie Air Madagasikara ihany koa ny tsy maintsy anenana araka izay azo atao ireo mpiasa 700 isa eo anivon'ny kompanie io. Arakaraka ny fanadiadiana natao eny anivony ireo ratsamangaika mandrafitra ny kompanie. Mpiasa misa 700 anatin'ny CDD na contrat durée déterminée no voakasika voalohany amin'izany. Nahita izay aloha hatreto fa toerana 700 isa no afaka foanana eo anivon'ny kompanie Air Madagasikara, izany hoe raha arivo sisa ny mpiasa dia eo amin'ny 50 isaky ny fiaramanidina eo izany ho an'ireo fiaramanidina misa 7, mino fa antony ny angambo izay. 150 personnes par avion, ce qui peut être considéré comme acceptable. Miezaka ny miarina tsikelikely izany amin'izao fotoana izao ny kompanie Air Madagasikara izay taonandrorany tsy lany any ho ny filohan'ny repoblika razonarimampianina hery satria lasa olana mianjady ho an'ny toekarem-pirenena amin'ny ankabeny mihitsy ny olana nateraky ny kompanie Air Madagasikara amin'izao fotoana izao. Miresaka ny Air Madagasikara sika ohatra. Trapaiserana ny Air Madagasikara. Be dia be ny resaka hoe zao ny antony, zao ny antony, zao ny antony. Fa ny tena antony lehibe indrindra dia ny fanaovana grevy. Ary lisa ange tsy hoe tao anatin'lay kompanie fotsiny ny atraika fa amin'ny firenena iray manontolo. Ary lay grevy zany raha ohatra nyireny dia zao ohatra ny olona mandrora amin'tsilany dia zao zao dia nitondra iza lay izy nanafaka lay kompanie ve, nanafaka ny vahoaka ve, nanafaka ny fitondram-panjakana ve? Na izanadizany aloha mbola eo hatrany ny fitondram-panjakana ny olo-tanana ny kompanie Air Madagasikara ary nanome ambongady ny fanampiana ara-bola mitentina 8,100 milliards ariary atao anatin'ny 3 taona ho avy. Tolo-tanana avy amin'ny fitondram-panjakana izay tena ilaina tokoa ary tsy azo hitovirana mihitsy hoy hatrany ny talet general ny kompanie Air Madagasikara. Mbola hitoy hatrany ny vaovao atao anatin'ny aktua aorian'ny reto dokam-barotra fo ireto. Sotra antsika rehetra mbola manaraka anay atao anatin'ny LGT mitoy hatrany ny actu hiresaka ny vaovao sosialy indray sika. Misy ny mpanjifa no miaya amin'ny kalitaon'ny solika izay tsinjaraina eto Antananarivo. Eto amintsika dia ny ofisy malagasy misahana ny akorana fonono manaramaso ny fadiovana izay solika ka ambanoezana toky ireo mpanjifa dia mampanaramaso ny vokatra amidiny eny amin'ireo sampana fitiliana solika na ireo laboratoire pétrolier ireo tombontsolika. Nanao fanadiadiana mikasika izay Sony Andrenirina sy Kasa mbola manana. Ny kalitao sy ny fatran'ny solika anisany nampitaraina ny ankabeazan'ireo mpampiasa fiara izy io tato anatin'ny taona vitsy. Noho io dia maro amin'ireo mpamily no misafidy tombontsolika rehefa mividy izany. Za zao no tena voamiova station dia hitako tena mihoatra misy ratazy mitambokombokona sady vetivety dia lany la esansy za tonga di ny ohatr'izay zany fahana dia za tsy miovaova station mihitsy. Station anakiroa ihanyna no tena fangalako a. Raha za manokana aloha ilay resaka kalitao amin'ny solika dia misafidy mihitsy amin'ilay izy satria misy zao fanaovako a dia hitako hoe mety amiko satria mateza ilay izy. Fa raha ny kalitaona solika aloha zao
Raha amiko aloha zany mety tsisy mitiolo teo malaza misy rano. Asana le citerna zareo manana nahoana tsaiko. Tsy ivina fa mitovy avokoa ny kalitaon'ny solika avy any ivelany tonga eto Madagasikara. Ny OMH kosa no manamarina sy mizaha voalohany izany, mialoha ny andraisan'ireo tombontsolika tsirairay ny vokatra. Raha ny fanamarinana ny fatra sy ny kalitaon'ny solika eny anivon'ireo toerana fivarotan'ny solika kosa indray, dia misy ny antsoina hoe Service de la Métrologie Légale na SML izay sampatra ara-panjakana manara-maso ny solika amidin'ireo station rehetra eto Madagasikara amin'ny alalan'ireo fitaovana maro isan-karazany. Ity manaraka ity izao ohatra ny fanamarinana fa solika tsy mitapoka no amidy eto. Hiditra anaty rano io a, dia tonga dia miova ny kolerany. Andramantsika aloha a, ity izao misy rano a. Dia atao mitokotra makaty io tavaly tsara. Vao mitsofoka ao anaty rano io patao io, dia inona ny hitantsika? Miova avy hatrany dia miova hatrany ilay lokony. Vela hijanona 4 secondes. Ba, asure va tena mipetraka tsara any amin'ny fond le règle de stomina amin'izay. Miaraka mijerytsika fa tsy miova le couleur. Janona mavomavo zany hoe exemple. Do tsisy rano zany eo anatin'io Mbola eo amin'izay fanaraha-pentry ny vokatra amidy izay ihany, ity tombontsolika iray ity izao dia mandefa sombiny amin'ny vokatra ao aminy ety anivony ity laboratoire pétrolier tsy miankina iray ity mialohan'ny ivarotana izany. Ny analizy atao amin'ny produit pétrolier rehetra dia zava-dehibe avokoa satria iny ny hamantarana hoe tsara qualité ve ilay produit mba tsy hanimba ny fiaran'ny olona sy ny matériel hafa ohatrany hoe chaudière sy ny hoe ratsy qualité. Ve raha ratsy izy a dia tonga dia tsy varotana, raha tsara izy a dia afaka alefeny amin'ny marché. Mariana moa fa saika tonga manamarina ny vokatra amidiny eto amin'ity laboratoire ity avokoa ny ankabeazan'ireo tombontsolika eto amintsika. Solika mitapoka petrole izay kosa matetika no tsy fahatomombanana hitan'izy ireo eto. Lafy mavao hafa indray kosa azo atao hoe ny ravina ny olana teo amin'ireo mponina sy ny orinasa Filatex. Nisy ihany zany sy ny maromaritra iraisana hamba ny alana tamin'ny fandroahana ireo olona izay mipetraka eny Morakenda ankadim-bahoaka. Fanelanelana mavitrika tamin'n'ity hetsika ity ny fikambanana Afarihy Malagasy. Nofokena amin'ny tampiavanana no nanamarihana ny fandravonana ny disadisa nisy teo amin'ny mponina Morakenda ankadim-bahoaka sy orinasa Filatex. Efa ho valivolana tokoa izay no noravahina sy nolomin'ny fandroahana teny an-toerana ireo ambara fa squatter saingy izao nahita maromaritra iraisan'izao ihany sy taty aoriana. Le izany tokony efa nisy efatra amin'ny ela fa le mpanao politika niditra tamin'ilay izy ny tsy napetan'ilay izy. Zao zany niaraka tamin'ny afaria dia Filatex amin'ny vatana mahitsy zany nanatona nanao raharaham-pihavanana. Dia nenay moa zavatra nangatahanay hoe izay tsy aly eto amin'ny ankadim-bahoaka Morakenda izay kosa nefa manaiky ny fandaminana rehetra izay ataony. Fa raha ohatra izany tiany ilay taninay eo dia mba hoe afaka isaka izay. Dia amin'izao izany izy tonga an'ilay maromaritra iraisana izany izay amin'izao dia miandry an'ilay fijoroan'ny trano izany izay amin'izao. Naneho favonoanana ny hamerina hanorona trano sy andamina ny fiarahamonina eny amin'ny voalaza fa tany ny orinasa Filatex. Antsika fa tsy mila fitiavana ary tsika mila tsy mila tsy miara-miasa ndeha. Tsy mila tsy miara-miasa. Misy problema tena, nareo misy problema izay misy problema tsy mila tsy manato, miteny, dia mila mamaha problema fa tsy mila maresaka, tsy mila ohatra, tsy mila raha. Trano manodidina ny 70 no rava teny amin'ny toerana tamin'ny volana May 2020. Ny fikambanana Afarihy Malagasy notarihan'ny filohan'ny rafanomezan'Soa Jeanerina novina hitana izao fampihavanana sy maromaritra iraisan'izao. Ka tsy mora nandalo an'ilay fampihavanana ary asa sarotra ilay satria teo anelanelany ianao mafy teo Malagasy zany tansitrano izany afaka tanteraka ny nofo ratsy teto Morakenda ankadim-bahoaka mianam-pilaminan'ireo vahoaka dia izay ny zava-dehibe ho anay Afarihy Malagasy. Tsisy resa-bola ato izay ny tonga dia teneniko izay betsaka ny olona vao naheno dia vola foana masaka tsainy ho an'ny Afarihy Malagasy tena nylavina rantsipahana tanteraka izany resa-bola izany fa tansitrano fanakalozana fampiresahana dia miroso amin'izay dinika izay foana. Maverina orina ireo trano rava rehetra ary ho ara-dalàna ny fisoratana tany sy amin'ny anaran'ireo mponina. Noraketin'ireo mponina an-tsoratra rahateo ny fanarahana. Ny alatsinain'izao dia efa hanomboka ny asa fanorenana ireo trano rava.
avy any akadimahoaka tsika dia ho an'ny vato indray kosa tsy misy fiantraikany amin'ny fampandehanany raharaha eny amin'ny kommune Ivato ny tsy ma eo ny ben'ny tanàna no ny vony nanjo azy tamin'ny fiandohan'ny volana janoary teo mandidina ny 300 isan'andro ny taratasy fanamarian'ny paterana amboarina eny amin'ny kommune Ivato ohatra araka ny fanazavan'ny miaro sorojo ravaka sy Stéphane Kotomarary Ponina mahery ny 700 sy 800 sy efatra alina avy eo Ivato firaisana sy Ivato aéroport no mivondrona ato anatin'ny kommune Ivato. 500 isan-kerinandro eo ny mpivady tonga manatanteraka fisoratam-panambadiana eto raha 70 isan'andro ny kopina terana amboarina amin'ny sarany 500 ariary. Amin'izao fotoana izao fa fotoana fikarakarana ny fanadina ny mpianatra. Ny bulletin de naissance manokana ilaina amin'ny famenoana taratasim-panadinana ny eto amin'ny kommune Ivato manokana eo eo amin'ny 300 hatramin'ny 50 sy 300 eo eo isan'andro no mivoaka ato amin'ny kommune Ivato nanomboka tamin'ny janvier teo manodidina ny 200 eo amin'ny ankapobeny olona mifarimbona miasa eto mitohy hatrany ny fampandehanan-draharaha na mbola any amin'ny hôpitaly aza ny ben'ny tanàna noho ny lozam-pifamoivoizana nahazo azy izy andrateo no misana ny fanaraha-maso ny famoaham-bola eo anivon'ny kommune teny zao zao vo avy any amin'ny hôpitaly moa Jerry, ni Jerry, ni Tudaran, ni Omni, famo ambula sensisa, de molafa katena no snimo isa, siki zoera malala fa faran vula, de andre karama piasa, de smetsin mera mun manomi suni amreni famo ambula renya. Fanambon'ny kommuna eto Ivato ny ho lasa kommuna fitaratra amin'ny vavadin'i Madagasikara azy ho hiatrany sekretera jeneraly. Mahakasika indray kosa ny fanjarin-tsakafo na ny tsy fahampian-tsakafo. Malagasy mahery ny 60 isan-jato no tratrany izay olana izay olan'ny tsy fanjarin-tsakafo tarika ny Office National ho an'ny sakafo na ny ONN hanao hetsika fampianarana hadio sy hihinana sakafo ara-pahasalamana eny amin'ireo faritra iva manerana ny renivohitra izany. Teny maratso aty manaritso atsinanana izy ireo androany ary isam-bateny ihany koa hiandry lalaina Andriamasy sy Hianjara Kotomirainy. Hita ho tsy ny fandoka firitanan'ny fampianarana akory ny ankabetsahany ireo olona tonga namonjy ity fotoana fanentanana adio sy ahikarakara sakafo ara-pahasalamana izay nikarakarain'ny Office National ho an'ny sakafo teny Manaritsoa Atsinanana ity fahefany amin'ny sakafo izay atolotra ho an'izy ireo ny sainy aman'eritreriny. Hanika tsovalin'izy ireo akory ny fanontaninay mahakasika izay fampianarana ikarakara sakafo ara-pahasalamana vo avy naransy natrehiny teo. Mahantsy katsaka dia mangazo. Le sakafo hoe mahasolona ny vary misy azo anomana anazy ohatra hoe mangazo legima fa inona ary le tena FDP azo atao hoe mahatsikatsaka dia mahazo mangazo rehefa izany dia nampianarina anasa tanina ihany koa izy ireo alohan'ny sakafo ary dia niroso tamin'ny fisakafoana kobana ny zakely atsika ny 5 taona ary mangazo nafangaro tamina tsaramaso lena sy ananambo ary ireo vitamina sy kalsioma maro ny an'ireo olondehibe sy zaza mihoatra ny 5 taona betsaka tamin'ireo mpisakafo teto no nahay an'ireo taharo ny sakafo onohanina mangazo dia tsaramaso dia ananambo dia voanjo dia voatabia sy tongolo dia karoty tsaramaso dia ananambo dia arikovera dia mangazo tsomotovy mahitsy n'ilay izy le tatiny tsara be matsiro be aloha e misy vitamina sy kalsioma tsara aza ampiarina any an-trano tsara nampiarana tamina ranona persila nasiana voasary makirana izany dia nifaranina tamin'ny paiso sakafo ampisara-pahasalamana kanefa tsy lafo sady mora atao no nampianariny ONN teto
Raha hitantsika teo izao dia mangahazana atao foto-tsakafo, fomba fahandro azana tsaraina, arina ny rano voalohany ampangotrahana azy dia izay vao verenana asiana rano vaovao indray. Amin'izay izany tsy midécalcifié. Dia hitantsika teo fa tsy nisy hena mihitsy teo fa tsaramaso natao solona hena dia legioma izay misy eo an-toerana ary totomboanjo natao solona menaka nafangaro kely amina voatabia dia nasiana ananambo. Ny farana tokony tamin'ny rora tolakandro ity antsika teto Manaritsoa Atsinanana ity ary hoe izany ONN hoentina hitety ireo faritra iva maro eto andrenivohitra sy manodidina ary izany atao isam-bolana izany. Vaovao indray mavaka kosa ny eo amin'ny politika. Tsotery handresy foana ny antoko HVM amin'ny toeran-dray ho ny sekretera jeneraly ny antoko Henri Rabaranjaka, na izany aza nefa hoe izy tsy manakana ny HVM hanasoa ny vahoaka malagasy zany taonany asara teo ny taona 1920. Anisan'ny songadina izay izy tamin'ny lahateny nandritry ny fampiarabana tratry ny taona ny antoko HVM ivato androany. Eto ivato zany zao a dia tsy ny HVM mandresy. Demokrasia izany ajaintsika ny safidin'ny vahoaka, vonona isika, miasa ho an'ny vahoaka isika, ka na tsy lany be ny tanàna ary dia mitohy ny asa atao ho an'ny vahoaka ary izany indrindra no tena zava-dehibe. Ary tsy maintsy hita atsapan'ny vahoaka amin'ny fiainana andavanandro ny vokatra izany asa izay ataontsika izany. Amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa, atahorana ny demokrasia no ny fiakaran'ny tahotra mitady horesin'ny tahotra ny demokrasia raha ny fanazavan'ny Human Rights Watch sampanampandinika ny fanajanany zon'olombelona eran-tany izay nanao ny tatitra tamin'ny androany indeo arahantsika ny fanadihadiana. Tamin'ny fandalovan'ny filoha Hassan Rouhani tao Frantsa dia nibahana manokana ny lafin'ny toekarena tao aorian'ny fialan'ny sazy iraisam-pirenena tamin'ny Iran dia betsaka ireo orinasa izay maniry ampiasan'ny volany ao Iran. Ny aona tamin'ny filoha iraniana noho izany ireo lehibe ny orinasa maro frantsay. Efa napetraka nanomboka ny volana septambra ilay antsoina hoe Business France, toerana iray hanampiana ireo orinasa frantsay rehetra maniry asa ao Iran. Ny orinasa PSA no anisan'ny lohalarana amin'izany, anisan'ny fiara tian'ny iranianina rahateo ny Peugeot 405. Amin'ny taona 1970 dia amokatra fiara roa hetsy isa ao Iran ny PSA, ny kojakoja amin'izany dia isy vokarina ao Iran ihany. Renault ihany koa dia anisan'ny miditra anatin'ny fifampiraharahana mety hanamboatra fiara ao an-toerana ihany koa amin'ny anaran'ilay orinasa mpamokatra fiara miora Dacia. Fa voaresaka ihany koa ny fanafaran'ny Iran fiaramanidina Airbus miisa 70 anatin'ireo orinasa hiditra any an-toerana ihany koa Total. Iran rahateo dia mpamokatra solika anisan'ny lehibe eran-tany. Tsy Frantsa irery fa dia efa manao fifanarahana isan-karazany amin'ny Iran ihany koa ny firenena hafa toa ny Turkia sy Chine. Samy nihazakazaka avokoa taorian'ny fialan'ilay sazy iraisam-pirenena. Ary dia araky ny hitantsika teo avy hatrany dia mahakasika ny fivahinianan'ny filoha iranianina Hassan Rouhani no hitantsika teo fivahinianana izay midika zava-dehibe eo amin'ny lafin'ny toekarena ankoatra ny fisokafana ara-politika nyity firenena ity. Fa rahantsika kosa ary zao ny fanadihadiana mahakasika n'ilay fiakaran'ny tahotra eo amin'ireo firenena demokratika araky ny tatitra nataon'ny Human Rights Watch. Tamin'ny taona 1950 dia firenena lehibe no voan'ny asa fampiroroana. Raha firenen-dehibe tokoa no voa dia mampiova ny fomba fijery. Taona 1950 koa nefa no nisian'ny fitsopinenana avy amin'ireo tany miady tonga tao Eropa. Misy vokan'ny politika ireo zava-mitrangy ireo ary miteraka fifankahalana indrindra eo amin'ireo silamo. Izany no tsikaritry ny Human Rights Watch araka ny fanazavan'ny Italie Generaly ny Kinef Rof. La peur grandissante du terrorisme en Europe a donné. Ny fatahorana mafy ny asa fampiroroana dia mitarika fankahalana ny silamo aty Eropa ary matetika dia ireo mpitsopinenana no omena tsiny. Kanefa raha iady amin'ny fampiroroana, tsy vahaolana ny fankahalana silamo. Fahadisoana lehibe ary izany izay mihitsy no tadiavin'ny fanjakana islamika. Raha ianao no Daesh, ny ataonao voalohany dia ny mampizarazara ny Eropeanina mametraka fankahalana mba hahatonga ny silamo ao Eropa ho voahilikilika hatrany. Construire un environnement favorable au recrutement de nouveaux combattants. La première chose que vous feriez serait de profiter des divisions en Europe, de construire l'islamophobie et de donner un sentiment aux musulmans européens d'isolement de plus en plus fort.
Ao anatin'ny tatitra fanao ny Human Rights Watch ihany koa tamin'ity taona ity Turquie ho azy ireo dia niamafy ihany ny fitondrana Erdogan ny aratsy ny toetra rà misy ny couvre-feu nosakana anatrany ireo fihetsiketsehana isan-karazany ary ampolony maro ireo vomafy noho izany. Resaka izay fampiroroana izay indrindra tao Frantsa androany toerana lycée miisa fito no niaraka nahazo antso antarbi milaza ny fisiana bomba ao amin'izy ireo napetraka amina toerana voaro avetrany ny mpianatra tao anatin'izay ary nantsoina ireo mpitandro filaminana manam-pahaizana momba ny bomba izaha ireo toerana ireo saingy tsy nahita ninina izy ireo ary dia mitodika amin'ireo nanao ny antso antarbi kosa izao ny fanadiadiana. Ndesika amin'ireto dokam-barotra fanadiadiana ireto. Toeram-pisakafoana miataka ny renivohitra izay sady afaka mandray lanonana maro isan-karazany no entina amintsika ao anatin'ity fanadiadian'ity tsy izany fa ny Akalana restaurant ary ao anatin'ity statitra ity ary ny mampiavaka azy miaraka amin'ny Soany Andrenirina sy Mamitina Rakotoromanga. Fanomezan-danja ny maha malagasy sy fanandratana ny kolontsaina amin'ny alalan'ny sakafo no tena mampiavaka ny Ankalana restaurant, toeram-pisakafoana miataka kely ny renivohitra ary ravahin'ny zava-maitso toy izao hita amin'ny sary izao. Izay zany dia mahafa mandray événement be dia be. Ao anatin'izay fiancey ny batemy koa izay teto be dia be nandray. Ambinina bate mihitsy ny toerana. Nefa koa raha toa ka hoe olona te hiala sasatra raha izany hoe hanao journée récréative dia mandray ihany koa izahay. Amin'ny mahagasikasy azy izay dia ireo nahandro malagasy no tena angadin'izy ireo. Isan'izany ny vary rojo menan'ny taolo sy ny varanganomby na ihany koa varangamborona ary ny sakafo atono. Isan'ny zavatra iray mampiavaka ny Akalana restaurant koa izany dia nankabeazan'ny zava-maniry ampiasainy atao amin'ny sakafo izany dia izay ihany no mamokatra anazy. Tsara ny mampafantatra antsika fa marobe ny kilalao na aktivite azontsika atao rehefa tonga aty. Ao ny ping-pong, ny pétanque, ny dôme, ny fanorona ary ny maro hafa. Afaka atao location mety tsara mihitsy ilay toerana vidy mirary izay zavatra izay dia ny client indray mitondra sakafo ke ce soit izy mitondra traiteur avy any ivelany izy na hoe anarary zareo mihitsy ny itondra sakafo dia hitsangatsangana fotsiny ny atondiany ity. Atsidika ety ampamaranana ary fa ety Ankadivory Ambohimanga 70 kilometatra mialana Antananarivo no misy ny Ankalana restaurant. Ya eo amin'ny lafiny fampianarana indray kosa. Ho anareo izay mbola tsy tapa-kevitra hoe aiza no hanao ny fianarana nefa manana ny bakalorea dia mbola misokatra ny soratana anarana deuxième vague eo anivon'ny UPRIM. Manana tombony manokana ireo izay misafidy ny UPRIM satria ny fitaovana sy ny kalitaon'ny fampianarana ary fomba tanteraka ny sarany anefa mora dia mora. Raha toa ka efa manana ny diplaoma bakalorea saingy tsy mbola tapa-kevitra ny amin'ny lalam-piofanana ho aray na ho amin'ny ambaratonga ambony dia mora hisafidianana izany eo anivon'ny Université Privée de Madagascar. Ao ny lalam-piofanana momba ny droit, ny gestion et management, ny commerce et marketing, ny communication ary ny paramédicaux. Mbola misokatra rahateo ny fisoratana anarana ho an'ny fidirana andihan'ny faharoa na ny rentrée deuxième vague eo anivon'ny Université Privée de Madagascar. Ity rentrée deuxième vague ity izany dia natao indrindra izany ho an'ireo mpianatra izay tsy tafiditra tamin'ny première vague tamin'ny volana novembre lasa teo fa mety hoe mbola nandray anjara tamin'ny concours idirana eny amin'ny Université Mpanjakana na ihany koa mety hoe mbola tsy nahafantatra mihitsy an'izay filière ho safidiana na ihany koa mety hoe mbola tsy tapa
tapa-kevitra ny anohy fianarana mihitsy fa izao voatapa-kevitra ny anohy ny fianarana aty amin'ny ambaratonga ambony a dia mety indrindra izany ty rentrée deuxième vague izay nomanin'ny prime aty voankasika fidirana andehan'ny faharoa io avokoa moa ireo lalam-piofanana rehetra misy eto anivon'ny prime ary tsy ho an'ireo izay maniry ny hiditra taona voalohany ihany fa ho an'ireo maniry ny hiditra taona faharoa fahatelo ary taona fahaefatra ihany koa afaka ny mandrato fahaizana sy fahalalana eto anivon'ny université privée de Madagascar avokoa ny mpianatra ho raisin'ny prime amin'ity deuxième vague izay mariana fa amin'ny 9 février ny miditra dia mandray mpianatra première année izahay ary ny baka toute série dia afaka miditra amin'ireo ilay filière voalaza teo ireo a ary ihany koa izany a ny deuxième année troisième année sy quatrième année dia raisin'ny prime ihany koa fa 5 a sélection de dossier izany a no afahana mandray an'ireny a niveau deuxième année miakatra ireny izany ho an'ireo izay misafidy ny hianatra eto anivon'ny prime moa dia manana tombontsoa manokana satria ny mpampianatra dia efa ampitra kefa tanteraka ny fitaovana sy ny efitrano ianarana ary fomba sy manaraka ny teknôlôjia vaovao ny saram-pianarana nefa mirary dia mirary ny tapany faharoa sika miaraka amin'ny Francis Turbo manomboka eto manao ny anao ie salama tsara fa misaotra miarabany rija miarabanareo namako ihany koa izay mpiara-miasa ato ary dia miarabanareo mpijery salama toko ie resaka ny vaovao ny kolontsaina sika dia resaka ny solita fanatanjahantena fa zaho aloha dia ny miteniteny foana tanana ho anao pour vous simplifier la vie Tanana Wanao, service de garde malade et assistance aux personnes âgées, Manul Chawanao, Nimten Tengfun. Après le bac, qui ne rêve pas d'étudier dans une grande université répondant aux normes exigées par le système LMD? Uprima Manul Chawanao, Nimten Tengfun. Dienbola Tadidelu, Ditenenetu, Ifanana Marke Fonokutsika Tatu. Be dia be ianareo manamarika mandefa mail aty amiko moa izany roa telo eo angambo izay ary misy olona miresaka ohatran'izao mihitsy hoe mba remarika anareo ve iny ilay dokam-barotra mandeha ao anareo aony diso iny efa ndrasana tety efa diso iny tompoka efa fantatra mihitsy misy soratra diso ilay izy a misy tsy hoteneny eto angambo ny momba an'inona ilay izy fa momba ny fanaka ohatrany ilay izy efa nitenena mihitsy ny tompony izy iny ratsy diso a hoe somary ovay fa misy diso hitan'olona remarkable be ilay izy fa dia miankina amin'zareo moa zany ilay izy vaohatrany sarotsarotra manao dokam-barotra tompoko sao dia etreretinareo hoe soloana fotsiny soratra iny amina klavien ordinatera tsy zany ka mbola tena manova tanteraka mihitsy ny miditra any amin'ilay projet nanaovana azy tany a dia raha ohatra ka tsy hitandrareo tsony teknisiana nanao an'iny zao a dia manao vaovao mihitsy izy reo satria tsy hitatra amin'ilay fisainanamboarany azy fanamariana fotsiny iny aloha zany a fa dia ny vaovao nysongadina tamin'ity androandroany ity sady mba resadresahan'ny olona ihany keo a dia ny resadresaka nataon'ny filoham-pirenena karazany hoe jerotodika ny tao anatin'izay rotona nytondrahan'izay zany a no antony nanaovana aniny resadresaka iny tamin'ny televiziona malagasy omaly sy teto amin'ny drimina nandeha mivantana moa niaraka izy ireo fanamariana kely fotsiny zay dia nijery tanteraka mihitsy ny anjery aho nandeha la générika aloha tany voalohany io fakdrivilin adgas lasa amin'izay eo ny filoham-pirenena eto izy ireo vavy mpanao interview tsisy ninina hitanareo hoe tsisy ninina teo ny andri ny andro tetsy mihitsy siny izay dia mbola namerina kely tatya tsisy ninina mihitsy ny andri ny andro teo zareo fa mierikerika ihany mitsiritsiry za mieritreritra hoe andeha hisikotrolo reto hisikotrory nyreto olo reto any afarany zareo zany tsy mety etra hoe efa mivoaka tele ngery zareo io any zany zany anisan'ny zavatra reny mahafinaritra mitsiry tele io ny tena marina mafy le zavatra ky tsy metimety tadidiko mihitsy tamin'iray mandeha tao amin'ny tvm tao a tamin'ny mbola tsisy tele teto madagasikara raha tsy tvm dia misy kamera io mipetraka eo makasary an'itony latabatra tony ary dia milohany anomboan'ny fandarana moa zany ka tamin'izany mbola zara fa nisy fandarana ao jerena ary tandrazanay malala ary jerenay tamin'izany ko nenarivo iny dia jerenyny ka io kamera io mipetraka hoe efa ho avy eo ilay mpanolotra iny satria misy mpanolotra miaraba tompo lasy tompoko vavy fa milohany iny aloha zany la sarin'la plateau fotsiny hita eo la latabatra fa nandalo ilay vehivavy iny nandalo kamera dia niondrika izy niondrika atao ambany tao mba andeha mba tsy ho hitany kamera fa nalainy lay bandy cameramana midinao izy mandady iny mihitsy nhita hita ny tele hita mijerena rehetra nahafinaritra tamin'izany ray olona tena marina mafy marina misimisy iny ohatra nyreny tsy tadidiko indray zay tamin'ny efa elahita spikrina ihany tamin'ny tamin'izay mbola tanora zany ve tsy mbola zaza nareo tamin'izany efa elaela zany ka rehefa natao iny interviewn'ny président iny zany tamin'ny omaly a dia be dia be tena ny resaka ny be dia be ny voaresaka ny grevenermady ny délestage ny
resaka fifidianana senatoriale farany teo misy fandraisany amina resaka politika ny momba ny HVM ny momba ny fifandraisantsika amin'ny ny fivoahany matetika makany ivelany BDB ny resaka teo kanefa ho anay mpanakanto tsisy voaresaka loatra le izy ny mpanao fanatanjahantena tsisy voaresaka mihitsy le izy ny ho an'le olona miharsele anay foana iny ny ile je parsa tsy voaresaka le izy ary ny folo minitra farany tompoko dia lakotsiny fa tsy hitako fa natory aho mba nresaka bois de rose ve nresaka corruption ve satria reny zavatra reny zany anisan'ny zavatra tena mihinana ny andavanandro amin'ny olombelona malagasy ny kolikoly isan-karazany hatrany amin'ny faratampony ka hatraty amin'ny farany ambany eto amin'ny fiarahamonina malagasy mihitsy satria nyresahanareo ihany koa teto na dia teto ny vaovao momba ny corruption na ny kolikoly izay navoaka ny transparency international tamin'iny omaliny dia anisan'ny tsy dia tsara toeranantsika malagasika zany rehetrarehetra zany zany a nandrandrasako daholo a fanaizana zany ara amin'ny ankapobeny tsy dia tena nidy sa tsy priany loatra ilay interview a amiko nefany a normal zany hoana interview ohatrany ireny satria tsy dia tena hiditra amin'ny resaka hoe tena teknika satria lasa zavatra anankiray fotsiny no voaresaka raha ohatra ka tena hiditra amin'ny tsipriana satria marobe misandraka be iny interview resahana maliny fa mijanona ao anatin'ny hanohanany sy ny etaetany ihany moa zany ny olom-pirenena naizana zany ara ny tena tiany olom-pirenena io dia zao eo andre mbato filom-pirenena eto misy olom-pirenena anakiray a dia ono a président zao ange zavatra mbatiny ohatrohatra zany zany ti liolio e ono a ahoana ny atao mba tena mba ampisotra ny arikarefa be zay zany mahantra ny zarafa mihina kanina ange zay zareo tony zao ny oenena amizara sakafo etsy zareo samy mitondra ny olany amin'izay fotoana zafa izy eo ny rehefa tena miresaka ny olona tsirairy avy dia atambatambatra dia ireny napetraka izy roa vavy ireny le izy natambatambatra tsy vita adiny ray a raha resaka interview ohatrany ireny raha tsy hoe nga sujet ray no resahana hoe ny momba ny era Madagasikara fotsiny dia amin'izay dia voaresaka somatsara satria nanomboka teo amin'ny grevy hatramin'izao fotoana izao ivoaresaka io fa inona ny antony nahatonga an'ilay grevy tsy voaresaka teo mihitsiny tamin'ileo mali io asa nahazo reo ilay tiako tenena moa zany momba ny era Madagasikara zany ohatra dia ohatra zay daholo zany amin'ny ankapobeny fa za moa zany niezakezaka ihany nanangonangona mba tsy soratra indray no entiko amin'ity indray mitoraka ity ho an'ny soratra nalefanareo misy ao a fa mba angongonitsika aloha ilay izy a fa sary indray reto na hoentina reto ny sary misy sary nalaiko ny sasany misy sary sasany nalefanareo dia ireo indray nalefantsika eto aloha zany fanontaniana sary voalohany inonareo zao fahitanao an'io rija tahinona na io zao dia ino fahitanao an'io baolina namboarina tamina inona re io e hazo tsy azo izy io zay mahita an'io voalohany dia milaza fa fil izy io fil misy plus moins hoe plus fa izy io dia tsy fil tompoko fa capsulena toka na orongorona ao izy io zao eny pasapito eny misy grossiste mpivarotra toka zay aluminium io le sarona toka ireny ary fantatra reo itoka amin'ny loko maitso sy mavo io a mav jaune sy vert lokona zany izy rehefa tsy lokona ka andraso aloha teknisiana tsy lokona sarona club io jama club dia asorona le tahony kely amin'ny voalohany io le tahony kely ambany indrindra dia atambatambatra ilaina io satria amidy amin'ny mpividy aluminium ary efa milanja maromaro io jereo ny capsule anakiray jereo ny kely vilarge jereo ny capsule izy daholo ireo ambany ireo mbola voakelikely aloha le raha io dia atambatrany reto zany neny club dia retsy nenny tsy vatako breton iretsy nenny toka isan-karazany zany reo e fa le tahony kely le ambany le ongotana eny hita mihitsy koa hoe tsy mpisotro toka anao ka misy tahony kely iny le ambany le ongotana dia tambatambatra tsirairay eo le izy ray zany ny alavany anankiray amin'io a ray fa tsy hoe anankiray lava be akory io fa capsule eoeo amina zato eo zany ohatra manome an'io e ao anaty eny mpivarotra zany eny mpivarotra io eo tokotanin'ilay mpivarotra eo ity a dia mampimenomenona ny olona zay nakanyity sary ity ao anaty tômôbily izy nakan'io sary io tsy zany naka sary a etsisoraketsy izy io fantatry ny tompony angambany efa atao ny fandrarahana hoe mba trottoira mba tsy hivarotana fa nalain'ity olo ity ny trottoirany asa ao nahazo autorisation izy olo matoa afaka manao terasy ohatra zao eo amin'ny trottoir io dia jereo ny mpandeha tongotra mandeha ty anaty arabe avy ty ambany avy ty amin'ny sakamanga aty io miakatra makany soraka makaty akavana tsitika amin'ny écran zao a makany misotro fitiavana makany fasandray ny aro ataoka viato makaty volabotika dia eo atapony eo mihitsy tia aty ambany aty ahoana ny mahatonga an'reto toerana ireto mahazo autorisation hanao terasy ohatra zao
misy ohatra maromaro autorisation ina zany zao asa tsy fantatro aloha fa katapana zavana natao le olona na dia efa ntisarity taty amiko sotra mety afaka nitondra varina antsika ity indray dia gâteau namidy tamin'ny farany taona teo tamina grande surface anankiray gâteau zao hitatsika zao zay mbola tsisy nihinana ka gâteau simbako gâteau simba ny ilay izy efa boboboana efa potika ary hitan'ny olona rehetrarehetra zany hoe tsy hitany tompona andraikitra ary ve hoe simba ty gâteau ty de tsy niala teo amin'ny rayon teo fa dia nakanaka sary an'ity daholo ny olona zay te hana ratsy moa zany nomeny mihitsy le anarana izy aho zay tsy ho teneny koeto hoe izy le grande surface ny varotra an'ity gâteau ratsy ity tafaranao raha zany mahita dia hoentiko ny amin'ny le kesera na tompona andraikitra ka mety maromaro le izy tsy fantatro a tsy haiko ity indray dia any faritra amorony maniany ny misy an'ity ary dia le Madagasikara hoy ilay olona hoe tena marina mihitsy fa izao sisany faran'ny Madagasikara tsy diso akory io sary io ary tsy namboariny io sary io fa dia diso mitongilana loatra ny fanaovan'le olona le olona nametaka azy a io tsy simba akory io fa ohatrany hoe somarytrany hoatramin'ny voalohany sa hatramin'ny voalohany mihitsiny izy io zany tsy hoe akory ny anjery io ko hoe tour de pise i Madagasikara fa dia io foana izy io zany a dia hoe zao mihitsy ny endriky Madagasikara ee ny sarytsika manaraka ato a dia raha tsy diso a vidéo angambany raha tsy diso avy vidéo angambany manaraka ao voavaky sa tsy voavaky sao dia tsy voavaky izy moa toa ny verina taty amin'ny plateau tetsa koron-drano izy iny teo koron-drano izy iny a ina zao nitandrija taina teo zao ohatra le ina moa carosseriena tômôbila taon'le tômôbila ina le tômôbila ambony le ambony de ina trois chevaux angambany le ambony de trois chevaux le mitondra azy de ny titre nanaovako an'izy iny ho an'izay olona mijery aniny cinq chevaux de zao sady mitovy ny lokony teo koron-drano teo izy ao ary tena misy miantso ao anatin'ilay izy hoe monsieur francis e misy miantso zay sarisarina alaiky tetsy koron-drano tetsy amina telefona nangalako an'izy iny tamin'ny tapabolana teo eo rotokombolana teo eo angamba zay betsaka ny zavatra ohatra indray neto Antananarivo eto a dia mba iangoviako zany nareo mba live re a ho alefantsika eto a tsy olana zany jerena kosa aloha ny kalitaon'ny anina zany zany azo jerena ve sa tsy azo jerena le teo zao tsy hoe koa manana endrika tena hoe journalistika le sarina alaiko teo a fa mba ohatrany hoe amintsika olontsotra zany makamakasara dia ohatrohatra reny nyvoakany tsy maninina fa iarahna amijereo ny mapety sy tsy mapety anazy a francis turbo arobase yahoo teboka fr sora tompoko tsony hoe sary asolita ihany koa zany izy ireny mbola isy asolita fiandresantsika rehefa eo fa zao aloha diary iresaka mozitsika iresaka hira vaovao moa zany no tena hoentina amintsika ary atao hoe olona malaza ny mozika malagasy any reto anakoroana moka hir reto somary hoentiny tsy dia matetika loatra ny hoe mitondra hira vaovao eto amin'ny logité a fa somary nanaitranay ny fitovinny atao hoe loha hevitra ve anyreto hira roa zay samy nivoaka androany reto a ka tsy teny betsaka fa aloha mihenin'ny sombony a dia rehefa av eo mety ho azonareo any ihinany mety hitovizany tsy ny hira aloha a mety tsy ny mpihira ihany koa mazava ho azy a prince eo ny hira voalohany a sombony hira Azambola mut mala
Prince vovao izay tena mahatonga androany raha vao mody ianao ny lohateny fa namoaka hira vovao ihany koa imme izaho raha tsika koa ny sombiny Ye, mood taolo satria izay vo dia mood izay indray ny lohateny hira ny meza vaovao mety tsy asiana resabe fa dia hoe ireo ny hira vaovao voatonga eto amintsika anisan'ny tsy maintsy ho hitantsika matetitetika ihany satria efa samy malaza ary hira samy tsara avokoa ireny aloha mihinamalagasy izy atoa tafidra milay daholo loha ilay hira ka satria ny mody fanafody sady eo sary mampiseho fitombenana sary rehetra ye aloha tsy ampiana ntsony firesaka ny insolitetsika Insolite izay efa nitranga tamin'ny volana desambra teo no hiverenantsika kely satria tamin'izay fotoan'izay anisan'ny tena nalaza ity zava-nitranga ity tamin'ny fifidianana Miss Univers amin'ny teny frantsay dia ny fandiso ilay mpanolotra Steve Harvey ary notononi ny falany Miss Colombie kanefa kinanjo efa voapetraka ny echarpa efa voapetraka ihany koa ny zavatra rehetra ny voninkazo efa azony izay vao niteny izy fa diso izy a Miss Philippine nolany Miss fa tsy Venezuela ilay izy ve Colombie ilay izy dia Philippine nefa nolany a Colombie no voatonona dia voateriny esorina teny aminy avokoa ireny famantaran'ireny dia nafindra taty amin'ilay tovavy ray Miss Philippine tena izy Steve Harvey no mpanolotra ary Steve Harvey dia manana fandaharana amin'ny televiziona ilay Miss Colombie taorian'iny lanonana iny dia tsy refeo a tsy nanambaraninina mihitsy taorian'izay a teo amin'ny fandaharana Steve Harvey ihany izy a no nilaza ny fihetsepony sy ny tantara ny zavatra ny ainany manana ny fandaharany manokana i Steve Harvey ilay nantsoana anolotra ny Miss Univers afarany teo mitondra ny lohateny hoe the truth fa izay fandaharan'izay na ny marina vahiny tamin'ny farany herinandro teo i Miss Colombia ilay tovavy izay nolazainy fa lany Miss Univers nandritry ny lanonana saingy tsy maintsy niverenany indray fa hay diso izy tsy nahay namaky tsara ilay taratasy nalina ny maro tokoa noho izany ny fahatongavany ity Miss Colombia teto ity samy te hieno avokoa hoe inona no ambarany ny zavatra tsapa avy hatrany voalohany dia tsy misy romoromo eo amin'izy mianada ny fampiaraba somantsara nialatsiny teo imasony ilay mpanolotra Steve Harvey happened that night and tsina malfiry izany fialantsiny izany kosa iardiana fa ny tantara kosa ny fijaliany taoriany ny lanonana iny the only thing I wanted to do was like being with my family and like take a rest from everything that I went through so I don't know it took time because I couldn't stop like thinking oh my god it really happened you know it was like a nightmare nandeha ny resaka ary dia nisy hatrany ny tsikitsiky nivadika ho fimehezana mihitsy aza tsapa fa tsy ny tanala elo intsony Miss Colombia tamin'ireny zava-nitranga ireny I was like talking great things about you like the whole time during rehearsals I was like saying to everybody like oh my god I love Steve Harvey this is my and then you mistake and
It kind of wiped all that out. I was like, why I'm talking good about it? Yeah, we got it. You have to learn how to read cards. It was on the card. Ari? You wanted me to win, you know? Yes! That's it. I wanted you to win. Yeah, I'm off the hook. Hell, that's it. I wanted you to win. I can leave it at that. Nialatsiny tamin'ireo kolombiana rehetra izay nanompany Steve Harvey mihitsy aza ny tenany. Ny azo antoka dia fandosoana tsoroamantany tokoa no nataon'ilay mpanolotra Steve Harvey. Azo lazaina fa nitondra avy ny anarany Ardiana, misy Kolombia ihany koa nefa iny zava-nitrangina. Ka io ny tsy fantatro hoe misy Kolombia iny zany lasa fahafiry tamin'ilay izy. Faharoa izy zany ny tena marina. Première dauphine zany. Première dauphine angaha mety teo mihitsy nampisavoritaka kely azy satria misy hoe first tour en Europe izy amin'ny teny anglisy dia mety nahitan'ilay izy. Le first tour tsy nahita zany dia hoe voalohany zany dia mety hoy izay. Zay ny maharatsy ny teny anglisy. Fa teny frantsay koa nisy hoe première dauphine raha ohatra teo ny frantsay. Izay no mahakasika an'iny ary fa ny fanatanjahantena farany. Eo amin'ny taranja petanque efa fantatra avokoa amin'izao fotoana izao ireo ekipan'olondroa izay isolo tena ny Madagasikara, isolo tena antsika any amin'ny Masters de Petanque izay ho atao any Thailande, any Pattaya. Ireto avy izy ireo hoentiny andro lalain'Andriamasy amintsika. I Jean sy Amira no nahazo ny tapakila hiazo any Thailande mba hiatrika ny Master de Petanque andeha amin'ny fahenina. Rehefa nandresy aniavana sy kolonely nanitry ny laofamaranana tamin'ilay fananana double boss izay nikarakarainy sy bete mamasina ny farinandro asa teo. Efa ady mafy ity laofamaranana ity satria tsy anaiky mora foana ry avana sy kolonely ary nampiseho ny fahaiza mitifitra tokoa tamin'ity fananana ity hiavana izay mbola boakely ho avy ny tsipika nety be malagasy. Avy dia avy rahateo ny teknika nasian'ireo mpilalao tamin'ity fananana ity. Ambony tokoa ny avy teknika ny mpilalao. Ambony tiako tenenina zany tena miendrika ary tena manantena zany fa ho azotsika indray ny fifananana sixième édition Pattaya vo avy teknika ohatr'izany tsika fa na ny fikarakarana moa zany afa-po zany hoe tiako tena hoe afa-po ny mpikarakara satria tsisy fitarainana mihitsy ny tamin'ity zany fa tena vrebosy mihitsy no nandray anjara. Ekipazy nahitana olondroa lehilahy izay samy bosy nisa 6 nandray anjara tamin'ity fananana double bos izay nitanterana tena mikianja ny CBT mamasina ny farinandro lasa teo ity. Kary Jean sy Amir izay mpilalao tsipika nety be avy any Antsiranana no nahazo ny tapakila ho any Thailande. Miraroso an'ireo ekipa malagasy ho any Thailande izay matetika mitondra vokatra tsara hatrany aloha. Fa ny zavatra tiako marina zany hatramin'izay ohatra ny anjakanjakanny ety afovoatany foana ny tsipika nety be ny ratsy Antananarivo dia Fianarantsoa dia Antsirabe eo eo foana matetika. Fa io zao nisy Antsiranana zao ohatra mahavelombolona izy hoe paritaka raha Madagasikara mihitsy zany aloha ny fankafizana sy ny fanaovana anty le tsipika nety be bolina moa zany sa petanky ny tena anarana izy io fa tsy fantatra tsony anarany daholo zay. Ie, fanamarianao ihany koa aloha zany mikasika ny izay mpiondana tenisy any amin'ny Grand Prix d'Australie. Tamin'ny atoandro teo natao ny demi finale lehilahy de Djokovic nandresy any Roger Federer. Telo sy ray izy iny raha tsy diso a 3-7-1, 2-7 voalohany aloha lasany Djokovic daholo dia ny 3e set lasany Federer, ny 4e set lasany Djokovic ary dia miandry zay andresy amin'ny 5 sy le olona le tsy fantako iny anao ny final amin'ny farinirinandro zao ngamba tsy diso a. Fa mety ho lasany 5 koa io zao mety ho resy 5 io le andrinakara ohatra ny kanadiana ngambany izy iny dia zay mandresy amin'ireo zany manao amin'ny Djokovic. Manao Djokovic dia eo indray hita indray hoe Djokovic ny anao sa 5 raha zay? Zay Djokovic foana. Hey. Djokovic zay misy firaisana hoe zika misy le aretina hoe zika iny zao mampitabataba ny olona any Eropa any amin'izao fotoana izao. Malaza be izy amin'izao fotoana izao avy any Amerika Atsimo any io zika io dia karazandrazana tazo ihany izy io satria mitovitovy amin'ny dengue sy ry tsikongonia zay tonga tsikongonia moa zany marary mihitsy izy fa izy avy amin'ny teny malagasy hoe tsongokony a mitsangorongoroka mihitsy ny olona tratran'io le izy io dia mitovy amin'ny paludisme ihany mitovy amin'ny malaria ihany zavatra raha ihany moa zany rehetrarehetra zany io no atao hoe grippe kilalaka ihany koa fotsiny olona anio any Atsimo antsinanana any dia io zika io grippe kilalaka dengue
fa ny grippe ny zika zany tena malaza be amin'izao fotoana izao ary mampisahotakotaka ny any Eropa any satria sambasambanjavatra nisy zavatra hoentiny moka satria izy mifindra amin'ny alalan'ny moka ary le moka mitondra ny dengue sy ny chikungunya ihany mitondra io zika io amin'ny ankapobeny le Aedes maninininina anaran'ny izy ary dia efa nisy an'io zika io teto amintsika fa izy ity zay nanjavonany amin'izao mbola tsisy an'le aretina iresaka ny toetry ny andro arytsika ary dia mbola misy hatrany ny faritra izay misy ny orana amin'izao fotoana izao ankoatra ny toliara araka ny hitantsika amin'ny sary dia misy fotoana misy orana kely avokoa isika ny any Mahajanga aloha dia saiky atao hoe tontolo ny andro misy rahona saingy ny orana kosa dia maraina hatramin'ny iray ora atoandro ihany no tokony isy orana ny eto Antananarivo a amin'ny telo ora tolakandro no misy ny orana antsiranana arak'izao hitantsika izao dia saiky tontolo ny andro misy orana avokoa Toamasina ihany koa torak'izay ny any Fianarantsoa izay araka ny hitantsika io a dia misy rahona kely mandalo fa mahita masoandro any nareo ny maraina amin'ny roa ora tolakandro no mety isy ny orana ary dia takzay ihany koa ny any Antsirabe a mandalo fotsiny ihany ny orana amin'ny roa ora tolakandro maripana mafana indrindra mbola toliara hatrany 6:30 izay mafana indrindra mangatsiaka indrindra kosa amin'ny 6 ora maraina 4:30 ny any Antsirabe dia asa izay no mamarana an'le GT raha misy anabe misy zavatra kely adiniko momba ny varandresaka ny fanaovana filoham-pirenena ho maly iny a resaka teny fomba fiteniny malagasy izy ary be dia betsika mandiso an'izay zavatra izay ny zavatra teneny ny fampiasana ny no sy ny ny hoy ny président zany maly hoe andraikitry ny mpitondra fanjakana no mijery ny fampandrosoana ny firenena fa ny tokony io izy a andraikitry ny mpitondra fanjakana ny mijery ny fampandrosoana ny firenena rehefa tsodrafitra izy dia ny foana nyteneniny eo fa raha avadika izy dia lasa no hoe ny fampandrosoana ny firenena no andraikitry ny mpitondra fanjakana no andraikitry fa ny no zany tsy miditra amina tsodrafitra mihitsy ny amina fipetraky ny fehezantena ohatrany iny a asa maromaro isika ianareo mpanao gazety isika mpanentana na itsika olombelona tsotra tsy sady tsy mpanentana tsy mpanao gazety fa olona miresaka amin'ny arabe eny mandiso an'izay zavatra zay fa manana ny anina fa tsy hoe manana no anina zatra sa hafa mihitsy raha ohatra ka miakana amin'izay le fehezanteny zay hitady ohatra vitsivitsy tsika dia hojerentsika manaraka zany eny ary dia izay aloha mamarana le JT ho an'ny androany amin'ny raha rialina mahafinaritra antsika rehetra dia rahampitso amin'ny 7 ora sasanyday veloma toko Avec Madagascar Airways dans le JT. Telma, sa fit que numéro 1 Malagasy, nanoutchawanoteu. Izim vous propose les filières gestion, informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Nanoutchawanoteu. Sokavit Randoutapena, 020 22 682 28. Sokavit Randoutapena, très sincèrement, votre. Sokavit vous a présenté le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny logité. Savourez chaque instant. Choco crème. Savourez chaque instant avec Choco crème, un moment de plaisir dans le JT. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous en présente le JT.